faliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hiarabako anao amin'ity takariva ity ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ho tanterahana rahampitso 7 janoary ny fivoriana manokana voalohan'ny mpikambana eo anivon'ny antenimieran-doolona vaovao. Tafiditra ao anatin'izany ny fifidianana izay filohan'ny antenimieran-doolona vaovao Taty-baovao Volaravoafy sy Tsirakotorsan. Rahampitso talata 7 janoary no natanterahana ny fivoriana manokana voalohan'ny mpikambana ao anivon'ny antenimieran-doolona vaovao. Fivoriana izay anaovana ny fifidianana ny mpikambana ao anatin'ny Mbromaharitra. Tafiditra ao anatin'izany ny fifidianana izay ho filohan'ny antenimieran-doolona vaovao. Satria ny 1 janoary misasak'alina voatapitra tanteraka ny fitoampiasan'ny olona teo aloha dia nofaritan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandorenana fa ny 5 janoary vao tontosaina ny famindram-pahefana eo amin'ny Mbromaharitra ny antenimieram-pirenena teo aloha sy ny vaovao. Raha ny zava-misy teny anivon'ny antenimieran-doolona efa mivonona amin'ny fandraisan'ireo olona vaovao. Ireo olona izay nanamafy androany fa vonona amin'ny fialana ny lampananosi kely. Efa vita raha ny andro ambany eo ny andro ny atongavany fotsiny. Ara-dalàna ny fivovan'ny fitantanany satria tapitra ny fitoampiasan'ny Sénat 5 taona izay araky ny lalàna dia misy ny fifandimbiasam-pahefana satria efa nandalo fifidianana tsina ny ireo olona hiditra zany dia ara-dalàna izany. Fa ny indro kely fotsiny araky ny voalazako teo hoe lisy-pifidianana noentsika hatrany amin'ny 20 hatramin'izao zany ny fidianana andreo olona rehetra mifanesinesy dia mampametra fanontaniana ilay izy. Ka ny fifidianana efa vita moa efa vita iny fa kosa ny tompona andraikitra rehetra amin'izay fifidianana ho avy dia tokony tena mba hijery tsara mihitsy iny reny lisy-pifidianana ireny mba tsy hisy tsony noatran'izany satria tsy hay safidy-bahoaka marina no tena mitranga sy ny tena miseho zany. Raha ny voalazan'ny lalàna dia nizokony sy ny zandriny indrindra amin'ireo senatera vaovao no hitarika ny fivoriana manokana rahampitso eny amin'ny lampamaitso Nanosikely. Fivoriana izay ananganana ny Mbromaharitra ny antenimieran-doolona vaovao ary amin'io no ahafantarany izay filoha andimby any Rivorakotovao. Nampahafantarina androany ny anaran'ireo senatera enina no tendren'ny filoham-pirenena Imbiky Erlazy, Landriamanantena Solandy Mbolatiny, Andrianandrasana Ajaniaina Tahina, Ramanambintana Richard, Tsiebo Mahaleo Richard, Ndremanjary Jean André. Androany ihany koa no natolotra tamin'ny fomba ofisialy ny tatitry ny asan'ny voamera manokana teo anivon'ny antenimieran-doolona misahana ny fanadiadiana momba ny fintantanana ny Covid-19. Ny anarana sy ny laharan-kara-panondro miverimberina amin'ny lisy-pifidianana ny fitsoahana voafonja tao farafangana ny volana Aogositra 2024 ary ny raharaha fifidianana fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna ny alohan'ny 7 janoary 2024. Fomba iray anisan'ny angalaram-bato araka ny tatitry ny voamera manokana misahana ny fanadiadiana ny raharaha fiverenana ny anarana sy ny laharana kara-panondro ao anatin'ny lisy-pifidianana. Hoy ny tatitra nataon'ny senatera Olivier Rakotovaza androany teny amin'ny lampananosikely. Fandrafetana lisy-pifidianana tanterahany filoha-kokotany voafidy tsy mandray baiko fa miaramiasa amin'ny semi sy ny ministera misahana ny volom-baovao sy ny raha-pahefana ary vatsina fitaovana informatika. Fanitsina ny lalam-pifidianana ahafahan'ny pirenena misoratra ao anatin'ny lisy-pifidianana mandavatolo miantoka ny mangarahara amin'ny fandrafetana ny lisy-pifidianana. Ary farany fanatanterahana ny fifidianana lavitra ny osoka sy ny alabato miantoka ny fahamarina toeran'ny fanjakana sy ny fahamarina toeran'ny toe-karena antoka amin'ny fampandrosoana any Madagasikara. Nitondra sosikevitra entina natsarana ny zotra-pifidianana amin'ny ho avy ny voamera manokana tao aorian'ny fanadiadiana nataon'izy ireo. Anisan'ny vahaolana nentin'izy ireo ny tokony ampiasana ny kara-panondro biometrika, eo ihany koa ny fanatsarana ny soram-piangonana
ary ny tokony anakinana amin'ny sefokotany voafidy ny fandrafetana ny lisy-pifidianana sosikevitra entin'reto senatera ireto ihany koa ny fantsina ny lalam-pifidianana nanamafy ihany koa ny voamera manokana misana ny fanadiadiana teo anivon'ny antenimerandolona fa manjavozavo ary misy ny tsy fanaran-dalàna tamin'ny fitantanana ny covid-19 ary ny fanafarana fitaovam-piadiana teto amin'ny firenena ny alohan'ny daty ny 12 janoary 2024 nanatanterahany filoham-pirenena Andry Rajoelina fianianana satria dia efa nisy tamin'ireo fitaovana ara-miaramila toy ny fiara-mifono vy no naseho ho hitam-bahoaka tamin'io fotoana io kanefa dia tsisy soratra mikasika ny fanafarana sy ny famatsim-bola momba izany tamin'ny filan-kevitry ny minisitra ary takin'ireo olona ny anatanterahany fitsarana fanadiadiana lalina momba ity raharaha ity. Tamin'ny fomba hoana azy no nahafahany filohan'ny repoblika vaovao namatsy fitaovam-piadiana ny filohan'ny malagasy ary izany dia mialoha ny fandraisany miasa ara-pomba ofisialy. Ankilany ihany koa nefa tsy nisy soratra na ango vaovao voaresaka tao anaty filan-kevitry ny minisitra milazalaza ny fifidianana na koa fanafarana ireo fitaovana ireo na fanapahan-kevitra na koa ny mety famatsiam-bola izany fampitaovana izany. Midika ve izany fa mbola tao anaty fampelezan-kevitra dia efa fantatra sahady ny vanim-pifidianana ary ahafahany saratra hitsatany mafiloam-pirenena sa kosa nisy ve ny firaisana tsy kombakomba teo antokony andraikitram-polo tao amin'ny fifidianana tao fiadidiana ny premier ministre ny ministera ny fiarovam-pirenena ny ministera ny vola ny ministera ny atitany na ahafana mampiditra ireo fitaovam-piadiana ireo teto amin'ny firenena. Marina koa fa ny fifidianana na ny fampidirana fitaovam-piadiana dia voafaritra ny lalàna mazava ary lalàna manokana no mifehizany na eto Madagasikara zany na koa eo amin'ny setra iraisam-pirenena. Mipetraka ny fanontaniana hoe nisy ve ny fandikana-dalàna iraisam-pirenena hatramin'ny lalam-pandrenana malagasy natao ny candidat Andry Rajoelina. Momba ny raharaha farafangana dia nanambara atao anatin'ny tatitry ny voamera manokana eo anivon'ny antenimerandolona izay tarihany Rivo Rakotovao fa famonoan'olona tamin'ny fomba fianao-bobiana no nisy ary nafatesana voafonja 3 takindreo senatera ihany koa ny sina fanadiadiana lalina tsy mitanila momba indraraha iny. Ilaina ihany koa raha ny fanazavana ny entiny senatera Jaofetra ny isinda expertise balistique. Efa lasa avokoa eo anivon'ny ministera ny fitsarana ny tatitry ny fanadiadiana manokana ny tanterahan'ny voamera manokana eo anivon'ny antenimerandolona tarihany Rivo Rakotovao. Tsipaky ny mialaina no ataon'ireo olona amperinasa raha namoaka ireo raharaha efatra samihafa nambaran'izy ireo fa nisy tsy fanaran-dalàna hoy Lanto Rakotomanga solom-babam-bahoakan'ny boriboritany faharoa fanadiadiana. Azo adika ho fialam-botsiary ary tsipaky ny mialaina no ataon'ireo olona amperinasa raha namoaka amin'izao ankatoky ny fiafarany fotoam-piasany 5 taona izao mikasika ireo raharaha efatra samihafa nambaran'izy ireo fa nisy ny tsy fanaran-dalàna hoy Lanto Rakotomanga solom-babam-bahoakan'ny boriboritany faharoa no sady kestera faharoa eo anivon'ny antenimeram-pirenena. Nambaran'ity solom-babam-bahoaka ity ihany koa fa natao maimaika ny fanadiadiana teo anivon'ny antenimerandolona entina nakorontanana sy ansorapotaka ny mpitondra. Rehefa vitany ny fifidianana loholona farany teo izay vao nanangana an'iny komision iny zareo. Misy ny fahatarana ary misy koa ny hita hoe antony nanaovany an'izay satria raha mijery tsika raha misy ny ino moa zany ny asan'ny komision izay mandinika sy manara-maso an'izay tsy ampy izay fotoana nijerevany an'ilay izay ary arahantsika mahita ny fifidianana rehetrarehetra nandalo teto Madagasikara na filoham-pirenena na ny ben'ny tanàna na ny solom-bavam-bahoaka dia nanaraka ny fomba ara-demokratika ary ny valy ofisialy izay ny HCC no namoaka an'izany valim-pifidianana izany ofisialy noho izany zany ampy filam-botsiary ny ataon'ny zareo ao amin'ny Sénat satria efa fatany izy fa olona tsisy ny latsaka daholo inge izy ary ny filohan'ny Sénat olona tsy voafidy fa napetraka tao anatin'izay
ka iny aloha zany a misy antony a hoe mety hoe fanakorontanana na tsy fantatra no na tsipaka mialaina koa no amakiko a an'izay valiny fanadiadiana izay nataondry zareo izay. Mikasika manokana ny raharaha volamena izay sarona tany Afrika Atsimo, milaza ny solombavam-bahoaka Lantorakotomanga fa entitra ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary tsy hamela mainty ny tompon'antoka rehetra tamin'ity raharaha ity. Tsy tokony ihany koa hijanona amin'ny fanaratsiana be fatany ny mpanohitra ao anatin'io raharaha io, fa tokony hitondra porofo ary hanampy ny tompon'andraikitra amin'ny fikarohany izay nahavanona ny fanondranana tsokosoko volamena milanja 3.75 kilao hita tany Afrika Atsimo. Entitra ny filohan'ny Repoblika amin'ireny zavatra izay manala baraka lasa fananan'ny malagasy lasa antsokosoko tany tratra tany Afrique du Sud iny dia efa nametraka ny filohan'ny Repoblika hoe tsy misangy ary tsy misy fandeferana na iza no tompon'antoka tamin'ireny dia tsy maintsy hosazina araka ny lalàna fa eto dia miteny amintsika vahoaka indrindrandrindra fa ho anareo mpanohatra aleo rehefa manana anarany nareo manana porofo nareo tonga dia atolory le izy tonga dia atolory fa azafaly manome-tsiny foana tsika ny réseaux sociaux efa tena mangarahara efa afaka miteny avokoa noho izany aleo tsika tsy manome-tsiny be fatany an'ilay mpitondra fanjakana fa ianareo milaza fa mahita porofo ao anatin'ilay zavatra eny alefaso le izy mba afana mandray na manadiady an'izay zavatra izay. Mitomo ny fanadihadiana tanterahan'ny fitsarana malagasy afrikana tatsimo mikasika ny raharaha volamena 3.75 kilao sarona tatsy Afrika Atsimo. Ny kisaka aingana miankandrefana somary atsimo andrefana ilay rivodoza Eloise tao anatin'ny 420 ora farany. Tamin'ny 7 ora teo dia tany amin'ny 270 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanana an-talahy no nisy ny vohibeny. Mahatratra 520 kilometatra isan'ora ny afaingana mpandehany ary tsy niova ny heriny fa mitondra rivotra 520 kilometatra isan'ora sy tafiotra 70 kilometatra isan'ora. Anatona ny morontsiraka avoana Tsinananosy ilay rivodoza Eloise ao anatin'ny 40 ora ho avy ka tombanana hiditra an-tanety amin'ny faritra Nalanjorofo ny aliny talata 7 na ny maraina ny alarobia 20 janoary izao amin'ny tanjaka forte tempête tropicale. Noho ny fanatonan'ny rivodoza Eloise dia ikorotana ny toetry ny andro eny an-dranomasina manomboka ny talata fa 7 ny volana janoary mety hahatratra 40 ka hatramin'ny 80 kilometatra isan'ora ny herin'ny rivotra izay arahina tafiotra ary manomboka hisy fiantraikana any amin'ny morontsiraka avoany sy avaratra Tsinananosy izany. Azo vahana hatrany ny talio amin'ny morontsiraka avaratra andrefana. Arak'izany entanina ny mpampiasa ranomasina amin'ireo toerana voalaza ireo mba tsy hisaodisody eny an-dranomasina manomboka ny talata ho avy izao. Marina moa fa tafiditra omaly amin'ny faritra-dranomasina indiana ihany koa ilay rivodoza avy amin'ny faritra australiana antsoina hoe Joshua tamin'ny 7 ora teo dia tany amin'ny maherin'ny 4 kilometatra atsinanany Tomasina no nisy ny vohibeny 570 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny izay arahana tafiotra 10 kilometatra isan'ora. Mikisaka miankandrefana somary atsimo andrefana izy ka mahavita 4 kilometatra isan'ora. Mikorotana ny atmosfera ivoarany ka vinavinaina ho levina izy afaka 3 na 4 andro ho avy. Tsisy fiantraikany firy amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara ny fisiany ity rivodoza Joshua ity. Miasarotra ny zavamisy any atsimon'ny nosy ary ahina iamafy zany ao anatin'ny 3 volana ho avy noho ny fahataran'ny rotsakorana. Mila fandraisana andraikitra aingana izany ahafahana misoroka ireo olana rehetra mety ateraka izany ahitana izany. Tsy fisian'ny sakafo any atsimon'ny nosy misy ny hetsika antso tanterahan'ny gouvernemanta sy ny fikambanam-be iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny appel éclair. Olana maro no ateraky ny ahitana sy ny fiantraikan'izany eto Madagasikara indrindra fa ny any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny. Noho ny tsy fisian'ny vokatra any an-toerana dia miaina ao anaty hanoanana ny mponina ary efa maro amin'izy ireo amin'izao fotoana no efa misitaka ny tanindrazany ary mifindra monina tanteraka. Ahina iamafy ny toe-javamisy any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny manomboka ny volana febroary hatramin'ny volana aprily raha toa ka tsy misy ny fandraisana andraikitra.
manoloana izany misy ny hetsika appel éclair tanterahany gouvernemanta malagasy sy ny fikambanambe ny firenena mikambana na ny Nations Unies izay nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany. Mbola tsy tara ny hetsika raha nambara ny ministera ny raharaham-bahiny. Teo amin'ny voalohany mbola nandray ny fipetrapetra rehetra ny fanjakana ary nampiasa ny ressource propre. Rehefa hita moa zany hoe izy nitomba dia io nisy ny fampiresahana tamin'ireo mpiara-nampoka ny hoe ndao fa mbola be dia be ny tsianga ka ndao tsika zany hanao an'ity appel ity. Ary tsara nanamarika fa izao anto zao dia hoentina mba mamita n'ireo ezaka sy ireo fotodrafitrasa izay efa napetraky ny gouvernement. Satria miara-miasa aminy zany fa tsy hoe ny zavatra izay nataony no hotanterahana fa tena hoe ny filany fanjakana araky ny fahitan'ny fanjakana ny zava-misy eny an-toerana. Vola mitentina 570 tapitrisa dolara no ilaina amin'izany. Raha raisiko ohatra zao momba ny rano ansehatra raha ohatra hoe dans l'urgence hitatsika ato hoe mila manenjika 40 point d'eau tsika fa ny total raha atao anatin'ny 2 na 3 taona eo dia anenjika 350 ny système d'eau mila atsaraina retsika fa ny tena lavitra indrindra dia ilay fitaritana rano avy any fao izay ahafahana mamoly, ahafahana miompy, ahafahana olona koa misotro rano anatin'izay. Reny tetikasa reny dia mizara baratonga ny hoe foiezaka atonya sy ny lavitrezaka. Ady efa napetraka fa fanohizana ny asa ihany koa ity hetsika ity. Ireo ministera rehetrarehetra dia manana an'izay hoe vola izay tetibola izay tokony amena fanampiana amin'ireto vola letseny reto. Ka tokony angamba fa ny antotanisa sy ny ny vola izay efa natao hatrizay ka hatramin'izao dia efa betsaka ihany koa ary izao fahavononana sy fandraisana andraikitra zao dia tena mahafiseho ihany koa fa miara-miasa ary mbola isy mizavatra betsaka izay omeny ny fanjakana ary miara-miasa ihany koa amin'izao reto mpiara-mandatika asika. Ao anatin'ity hetsika appel éclair ity dia afaka manavitra zaza latsaky ny 5 taona miisa 3 hetsy izay tratrany tsy fanjarian-tsakafo mahery vaika isika. Eo ihany koa ny ahafahana misoroka izany tsy fanjarian-tsakafo mahery vaika izany ho an'ireo reny bevoka sy mampinono miisa 577 sy enal. Ahafahana manatsara ny sehatry ny sakafo ho an'ny mponina miisa 1.20 tapitrisa ihany koa. Manatsara ny fahazoana rano fisotro madio ho an'ny mponina miisa 500 sy 4 alina sy 4 hetsy. Voakasika ao anatin'ity hetsika ity ihany koa ny sehatry ny fanabeazana ary ny fahasalamana. Isan'ny misedra olana ihany koa ny vokatry ny fiovaovan'ny toetry ny andro ny tontolon'ny fambolena raha nambaran'ny ministry ny fambolena ny fiompiana ary ny jono. Efa manana ny politika entina hanatsarana ny vokambary ny ministera ary hatsaraina ireo toerana tena mpamokatra sy misy orana. Ny politika ministera zany tsy hoe Madagasikara ray manontolo fa mahina tanteraka fa mbola jerena zany any amin'ny faritra izay antenaina fa ho tsaratsara ny hotsakorana na ho tsara ny hotsakorana. Any amin'ny faritra eto Madagasikara izay afaka mamboly vary indroa isan-taona na intelo isan-taona ary fijerevana akaika andro fotodrafitrasa fanondahana entina manao an'izay famokaram-bary izay zany na fikojakojana misy volana tokana betsaka amin'izany ary raha na ny fanajariana ny fanarenana azy ireny misy ezaka be zany ataontsika mba izay eo am-pelantanana aloha zany tena mamokatra araka ny tokony ho izy mba tsisy ambana ny mahakasika azy ireny. Ny zavatra afaka fehezitsika toetrandro sy voafehantsika zany amin'izao aloha dia zay zany ezaka ataon'ny fanjakana ataon'ny ministera hoe tena mametraka ezaka lehibe manokantsika amin'ny fikojakojana sy fikarakarana fanarenana sy fanamboarana no fotodrafitrasa indrindra ny amin'ireo faritra izay afaka mamokatra vary indroa. Ankoatr'izay efa mametsaka tsika ny atao hoe miaraka amin'ireo fomba agricole zany ny fanamorana ny fahazahoana ireo le anam-pamokatra
fangakarana na masomboly zany na zezika zany na fitaovana medika mba hanomezantsika tosika tsy dia voaterytsika matetika mantsy fa manome tosika be dia be ngeny fotoanam-panjakana amin'ity taona ity zany zao a hatrany amin'ny vinavinaina hatrany amin'ny 1,5 miliara ariary amin'ny alalan'ny fond de développement agricole no entintsika noanana an'izay le fahavitantenaran-tsakafo zay a indrindra ny ara-bary tsy ho ihany fa misy ireo le tetikasa maro zany na le famatsiana tsy averina izay ahafahan'ny ministera manetsika an'izany fa tena efa mizotra mankany amin'izany a politika ministera ary voafarany teo zay tamin'ny herinandro teo a namory ny tompona andraikitra voalohany rehetra eto amin'ny ministère les premiers responsables du ministère nametrahana amin'zareo hoe mila mifantoka amin'ny zavatra faran'izay maiky ho an'ny zava-misy amin'izao fotoana tsika dia famahana ny olana amin'ny ara-tsakafo ny ara-bary sy ny fahavitantena ara-tsakafo zay zany ka afantoka amin'izay ny ezaka rehetra eo anivon'ny ministera ny valopolo-isan-jato ny ezaka dia mifantoka amin'izay zany hoe misy mobilisation générale ny équipe ministera zany a mba hiatrika an'izay a mafimafy kokoa amin'ny toana mandalo fotoan-tsarotra ihany koa ireo mpikarama mpanasa lamba eny amin'iny renirano ny kopiny amin'izao fotoana izao ritra ny rano zara raha misy ahafahan'izy ireo mikarama fanadiadiana Norbert Rakotomalala. Raha tsy milatsaka ny orana amin'ity herinandro ity dia omaina tanteraka ny renirano ny kopa hoy ireo mpanasa lamba izay mivelona isan'andro amin'ity renirano ity. Zara raha misy rano ahafahana mikarama manasa lamba manginy fotsiny ny fahaloton'ny rano noho izy ireo efa iva dia iva. Misy fiatraikany betsaka amin'ny asanay izao faritran'ny rano izao hoy ireo mpanasa lamba. Menao zao manomboka mifiry no miasa eto amin'ity fanasana lamba ity? Arakaraka manomboka amin'ny valo maraina. Raha fijery azy ity zao ritra ny rano inona mety fiatraikany io zany amin'ny asanareo zany zao? Tsisy karama sady zao hitanao zao le rano. Nefa mahavita ny sasalamba ihany ve nefa nareo amin'izao zava-misy zao? Nareo zao mampidi-bola ohatriny na ohatra ao anatin'ny ray andro? Arakaraka ny sany lamba. Arakaraka ny sany lamba vola bidy. Ianao zao firy taona nanomboka nanao an'ity asana sasalamba ity? Efa miseho matetika eto amin'ity toerana ity ve ny rano ritra ohatra zao? Fantelo zao. Dia inona mety fiatraikany io zany amin'ny asanareo zany zao? Fiatraika amin'nefa zao dia ny fisian'ny karama. Fa hatreto ve mbola mandeha ihany aloha? Mandehandeha raha teo ngaritra dia tena mandeha fa dia arakaraka ny patron an'io fa ny rano rehetra moa efa hitany any amin'ny teny misy azy any dia mba mangoraka zao mamela ampakely sasany. Raha ohatra hoe tsy azo mandritra ny firy andro ny orana dia mety ritra tanteraka tsisy ve ty renirano ity? Raha vao ohatra hoe tsy azo mandritra ny herinandro teo dia tena tsy sanasana lamba mihitsy eto. Tena tsy sanasana lamba. Mahavelona anao ihany ve le sasalamba nefa? Raha hoe anina aloha raha tena dinena dia mahavita ratsy ihany fa tsy tena ihany moa izy hoe avelona izany fa mba karama fotsiny dia tapaka mihinana mety zao zao misy amin'izao zara raha mihinana. Angataka raha ohatra fa misy ny vangatana fa tsy mahazo mangataka moa fa mikofa zany. Inona mba antso ataonareo amin'ny fanjakana raha ohatra mahakasika ny asanareo? Efa be da be izay antso natao izay tamin'ireny fatako ireny vao ohatra amin'izao raha dia valo mihitsy fa dia raha firesaka manondro eny dia mpanasa lamba amin'ny mampalahelo nefa tanterahany akory ny falelezana. Mahazo sakafo hohaniny isan'andro ihany eto ny mpikarama manasa lamba raha toka abetsaka sy madio ny rano hiasahan'izy ireo. Manomboka amin'ny valo maraina izy ireo no miasa eto amin'ny 4:00 omaina daholo ny lamba zay vao miala eto. Isan'ny very asa ihany koa ireo pakafasika amin'izao faritran'ny rano izao. Nahitana fiakarana indray ny isan'ireo tranga vaovao mitondra ny coronavirus tamin'iny herinandro iny. Manoloana izany dia ireto ny tsara ho fantatra mikasika ny fandaminana sy ny fandraisana an-tanana ireo olona ayahiana ahitana sorotsaretina raha ny fampahafantarana ataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Tsy mitsaha mitombona izan'ireo olona mitondra ny tsimbokaretina coronavirus.
tamin'ny herinandro iny dia tafiakatra 300 indray ireo tranga vaovao vao marina fa voan'ny coronavirus ary ny 320 amin'ireo dia avy eto amin'ny faritra Analamanga avokoa. Olona 9 ihany koa no lavina nandritra ny herinandro iny, ny iray avy eto amin'ny faritra Analamanga, ny iray avy ao Alaotra Mangoro ary ny 4 avy ao Matsiatra Ambony. Eo amin'ny fandraisana tanana ireo olona ahihina na ahitana soritra aretina dia misokatra manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 4 ora hariva ny CTC Villazoara Andotapenaka. Afaka manatona mivatana na alefa mitsabo avy any amin'ny CSP2 ireo marary ahihina ireo. Isan'ny sitrahana eny amin'ny CTC Andotapenaka ny fizaham-pahasalamana ireo olona izay maneho soritra aretina, eo ihany koa ny fangalana singa anaovana fitiliana PCR, fizarana fanafody ary fandraisana tanana ireo tranga misy fahasarotana. Eny amin'ny hôpitaly Gera Ampefilo kosa ny fanaovana fitiliana ireo olona andeha hivoaka ivelan'i Madagasikara. Raha toa ka eny amin'ny LA2M ny toerana andefasana ireo singa pitiliana avy amin'ny hôpitaly sy ny CTC 19 Andotapenaka, mazava ho azy araka izany fa tsy mandray olona mivatana. Ireo CSP2 misy avaly eto Antananarivo renivohitra no mandray an-tanana ireo tranga tsy misy fahasarotana. Anjaran'ny dokotera miasa eny anivon'ireo CSP2 ireo no mamaritra ny fanafody izay omena ireo olona tonga amin'izay fahasalamana ao aminy ary mandefa azy ireo na tsia eny amin'ny CTC 19 Villazoara Andotapenaka. Mamempona avokoa ny fitiliana sy ny fizarana fanafody ho an'ireo olona maneho soritra aretina ka ahihina ho voan'ny COVID-19. Mandra-pivaly ny fitiliana izay natao azy ireo dia mihiboka sy mitoka-monina any an-trano izy ireo ary manaraka tsara ireo toromarika isorohana ny fiparitahan'ny valana aretina. Ho antsika pony eto Antananarivo renivohitra sy ireo orinasa na fikambanana, ny CMH dia mamaritra fa ny fako vokarin'ny tokantrano ihany no azo ariana eny amin'ny daba-pako munisipaly. Ny tsy fanajana izany dia miteraka fanakorontanana ny firindran'ny fiainan'ny mponina andavanandro. Ho antsoiny ny lahara-taroby voalaza etsy ambany na manatona ny samva raha misy ireo fako avy amin'ny orinasa na azo tapahina sy ny maro hafa. Lehilahy iray anotra teaky ny polisy nitondra antsilava saika ny Endak'olona Modiala tena nelakelan-trano nakady fotsy. Rehefa voasambotra ny polisy nanao fisafoana moa izy dia nanorina mandro hafa izay miaraka manao aminy ity asa ratsy ity. Fantatra taorian'ny fanadihadiana fa izy ireo no anisany mpanendaka mamono sy mandratra olona eny amin'ny faritriny. Mitoetra ny fisafoana ataon'ny polisy hitandrona ny fandriam-pahalemana eny akady fotsy sy ny manodidina. Nampidirina ponja vonjomaika ny Tsiafa ny iray tamin'ireo arolana napoaka bomba artisanala tetsy Ampasanimalo teo akaikin'ny tranon'ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina tamin'ny 7 janoary lasa teo. Ny iray kosa mbola tsaboina any amin'ny hôpitaly amin'izao fotoana izao. Tao anatin'ny fanadihadiana no nahafantarana fa ireto lehilahy reto no nanamboatra sy nanapoaka an'ilay bomba, voalazan'ny polisy-pirenena fa niaiky ny elony izy rola. Hatrany teo amin'ny 7 tafo teo no makilany afo io maraina io tetsy Anosibe Ouest 2. Tsy mbola fantatra mazava ny antony nahatonga ny afo fa raha ny fanadihadiana sava raminandro dia mety ho court-circuit no niaviany izany. Teo amin'ny adiny roa teo vaovao-feny afo izay namela tanàna kila sy lasa ny lavenina. Iakatra fitsarana rapitso ao Antsirabe ilay resaka adinakisy teny Andalambe tany Faratsio izay nivatika ho fitoriana noho ny alatra vola. Ny tapatapaka ny volana Desambra teo no sehony tantara, nisy fianakaviana andehody, nisy nanaka ny karaikitra ny adinankizy. Vetivetiana nefa dia taony lamina ny raharaha saingy taoriana kely dia nitory ilay olona nanaka-ndalana, nilaza fa voatafika ny tranon'izy ireo izay teo anilany ity toerana nisy ny ady ary very tamin'izany ny vola 20 tapitrisa ariary. Nandray andraikitra fetrany ny tafika malagasy taorian'ny fanafianjola izay nitranga tany amin'ny distrika ny Soalala. Ankoatry ny fanokafana fanadihadiana mikasika izao raharaha izao dia nahetsika ihany koa ny fiaramanidina ny tafika nabakabaka nitaterana lehilahy iray naratra vokatry ny tsifotra nahazo azy sy ankizivavy iray na olona ny dahalo nadritra ny fanafiana no entina aingana hanamonjy toeram-pitsaboana tao Mahajanga moa izy ireo ny farany herinandro teo.
nanaitra ny mponina tany Anokopahitra any amin'ny distrika Nisambava ny filatsahana fonja migoavana tany an-toerana ao Malmaraina. Rehefa nandeha ny fanadihadiana dia fantatra fa any tetikasa amerikana antsoina hoe lona ity karazana anneau satellite ity natao hamatsiny ireo internet an'ireo faritra lavitra sy sarodalana. Ifanofaritana tsy navela nidirana ny toerana nisy ny fenjarana izay ina ho radioactive. Efa misokatra ihany koa ny fanadihadiana. Nilavony teo amin'ny ministera ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy ny fanambaran'ny mpijirik-asa sy ny mpanara-maso ny asa fa hoe nisy nanodikodina sy ny fidianana fiara tsy mataho-dalana ny karaman'izy ireo tady baovao. Tsy marina ny fanambarana nataon'ny mpijirik-asa sy ny mpanara-maso ny asa fa hoe nisy nanodikodina sy ny fidianana fiara tsy mataho-dalana ny tambokaraman'izy ireo teny amin'ny Bianco raha nambarany ministera mpiay azy ireo. Nanazavany teo anivon'ny ministera ny asa fa tsy mbola nivoaka tao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana io vola izay nolazaina fa voahodikodina io ary mbola azo amarinina fa sora-bola no mbola mipetraka ao hatramin'izao. Nambarany mpikirakira sy mpitantana ny vola eo anivon'ity ministera ity fa tsy azo atao velively ny manova na manakalo ny vola fampiodinan-drara makany amin'ny fampiasam-bola ao anatin'ny fitantanana ny vola mpanjakana. Tsy azo atao zany aménagement de crédit entre grandes rubriques samihafa fa raha fonctionnement le crédit ohatra hoe ny indemnité 6031 dia tsy azo avadika mihitsy ho any amin'ny classe 2 na 24 zay vidanana fiara fa efa imputation budgétaire avy any amin'ny Assemblée nationale sy ny lantany amin'ny loi de finance no exécuté fa tsy hoe nisy indemnité tato navadika taty fa resaka samihafa le izy. Le indemnité 6031 personnel permanent dia tia ny volana avoaka loi de finance dia amin'ny LFR izy tsy niova dia crédit final mbola tia 600 ihany dia ny dépense ny exécution budgétaire zany 0 dia verina fanjakana le vola tratrany hoe crédit sans emploi tia crédit fa tsy hoe vola naverina fa zay ny principe dia tsy maintsy annulena zany tia crédit tia fa tsy miasa. Raha ny procédure ireo zany dia misy sady mazava no vérifiable isaky ny SOA tsirairay zay mpanao exécution le crédit. Ohatra hoe raha nao aménagement zany raha misy manana proof any hoe misy arrêté d'aménagement zay tsy maintsy mandalo conseil zany dia afaka hoentina hoe retirete fa ny gratuitement comme ça no tsy azo atao hoe misy an'izao fotsiny hoe hoentina anenjenan'ny ministera. Dia ny resaka exécution na hoe fitoriana etseroa zay eny mandeha raha zavatra tsisy exécution zany angamba tsy hitako hoe inona ny totorinan'le acteur ao satria afaka vérifiena ny BCC nanomboka avy any amin'ny efa taona lasa efa ela be 100% foana amin'ny crédit io ka tsisy exécution zay hoe nisy nanao nanodina na nisy nanao an'izao fa ao foana le vola fa ny exécution amin'ny fanjakana mantsy amin'ny vola mpanjakana misy pitsopitsony hoe pièce justificative karaha tsy ampy le pièce dia tsy afaka voasazy le olona mi-exécuter raha manao exécution tsy ampy pièce. Mandiso tanteraka an'le resaka teknika fa fitoriana moa samy manana an'iny fa Bianco mahitany zay hitany ihany koa rehefa mijery an'le dossier fa hoe techniquement zany no azo avainay avy aty amin'ny ministère hoe tsy mitombina le firesana an'izay rehetrarehetra zay. Mbola notsindrininy teo anivon'ny ministera ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy fa tsy mipetrapotsiny arak'izay voalazan'ny syndicat ny ministera fa mikatsaka ny vahaolana matipaika amin'ity fitakiana ataon'ny syndicat ity. Na dia eo azy zany dia efa maro ireo mpijirik-asa sy mpanara-maso ny asa no efa manao ny asany andavanandro. Vakoka ho an'ny firenena ny fananana ny adivory mirefy 50 kilometatra ao amin'ny vohitra Alasora izay anisan'ireo vohitra 12 eto Imerina hoy Champ d'Otis Rahoera taranan'Andriana Ambohitra Andriananahary. Mitsipaka tanteraka ny tetikasa izay kasain'ny mpitantana ny commune Alasora miaraka amin'ny mpandrara sinoa hanao fanorenana amin'izany toerana izany fanazavana. Zay moa zany dia ao anatin'ny zon'olombelona ary ao anatin'ny teraky ny Andriana Ambohitra Andriananahary zay zany zay menada tsarojoro eto. Voalohany indrindra aloha dia misy zavatra tena mampalelo anay satria zany io tendrombohitra voalohany
amin'ny 12 vohitra masina io zany a misy vakoka goavana be 50 kilometre ny adivory ary sorana mihitsy zany a ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny Ramatoa Lalatina Rakotondrazafy isorana eto a ny laza fa atsahatra aloha ny asa dia ny zavatra mahatalanjona anay a dia moaly a nisy filazana fa hoe miravina ny rehetrarehetra fa atoizina ny asa any amin'ny tendrombohitra Andrenanary tena malahelo zay hoe fanaovana tsinitsinina firenena malagasy hoe zany tokony sa ahoana mametraka fanontaniana zay satria io vaky koa zany tokony arovana marina aloha fa misy mitady investissement hoe ny vahiny zany mba mame vola tena zay zany a tsy contre an'izay fa raha ohatra kosa napotika ny firenena malagasy sy fanapotehana an'io vaky koa vaky koa tena fanapotehana ny firenena malagasy ary nizaniza mpitondra ao zany a dia fanapotehana anazy dia tsy ekenay kosa zany to dia malahelo zay hoe maninona raha mba manaraka ny tenin'ny fanjakana hoe atsahatra ny asa fa tsy miteny hoe efa am'izao fotoana zao zany a dia efa miravina ny rehetrarehetra ho an'izay olona ny teny an'izay ngamba dia tokony atsara tena izy hoe tia ny firenena malagasy tia venao sa vola ny zava-dehibe mampametraka fanontaniana zany tompoko aza fa tompoko tianay tenena zany dia zao voalaza zany fa ao amin'io adivory io a misy volamena be dehibe ka ny hevitry le vahiny zany a tsy resaka terrassement sy lotissement fotsiny fa hitrandraka n'le volamena ao amin'io adivory misy any Ambotran-Drenanary io dia manao antsoavy ihany zany zay a mba ilaina re tompoko ny fiarovana an'io site culturel io hoe sotoavitsika ny io hoe tsy ho anay rereny izy zany ho amin'ny firenena malagasy nandray anjara mavitrika tamin'ny hetsika tanamaro andiany voaloha amin'ity taona ity ny sabotsy lasa teo ireo zandary avy eo amin'ny fitalevam-paritry ny zandarmaria alotra mangoro fanadiovana tatatra manodidina ny kazerna no nataon'izy ireo tamin'izany tady vaovao Danio Janusia tsy ny fampandriana fahalemana ihany no ahitana ny zandarmaria alotra mangoro fa dia anisany mandray anjara koa izy ireo tamin'ny tanamaro izay nitototsena ny sabotsy 12 janoary lasa teo teto Ambatondrazaka fantatra fa nanadio ny kanala manodidina ny kazerna izy ireo izay voalaza fa efa ela tokoa no tsy nisy nanadio fomba fanjakana sy ny avy eto amin'ny préfecture moa hoe misy tanamaro androany andiany voalohany amin'ny fitoana aty dia ity kanala manamorona ny kazerna eto Antsatateraka ity zany no safidiny ato amin'ny gendarmerie ho diovina raha fahitantsika azy dia efa tena ataonany maro mihitsy izy io no tsy voadio satria tena tsesina tanteraka mihitsy ary raha rony ambany rony ary dia ataon'ny olona fepitana mihitsy ny tokofana dia atao fepitana le kanala dia zay natonga ny nanapa-kevitra hoe ity a le manamorona ity zany no andraisanay anjara sady fanampianay any commune ihany koa satria ny any anatiny dia efa fanao ny andavanandro no manadino any anaty kazera tsy ry zareo ireto ihany moa no nala tanteraka izao tanamaro izao fa dia tao saika ireo sampatsiry-visym-panjakana misy eto Ambatondrazaka Renim-pianakaviana sy tanora miisa 520 no misitraka ny fianarana zaitra izay tanterahana miaraka amin'ny mpiara-miombonantoka sy ny solombavam-bahoaka ny boriboritany faharoa Lanto Rakotomanga tady vaovao Renim-pianakaviana sy tanora miisa 520 avy amin'ny boriboritany faharoa no manaraka fianarana zaitra izay tanterahana miaraka amin'ny mpiara-miombonantoka sy ny solombavam-bahoaka ny boriboritany faharoa Lanto Rakotomanga io fanamomba ny zaitra mandritry ny efatra-herinandro izy ireo tanjona hoe ny solombavam-bahoaka Lanto Rakotomanga ny ahafahan'ireo vehivavy ireo mamoronasa ary manampy ny fidiram-bola ao an-tokantrano. Ity androany ity no fanokafana ny andiany faharoa amin'ny fampiofanana ny renim-pianakaviana eto amin'ny boriboritany faharoa zany momba ny resaka zaitra 520 zareo no manao an'ity deuxième vague ity fa mbola izy ny manaraka zany ao anatin'izay zavatra izay ka dia mandritra ny ray volana ny fampiofanana ary izy ny certificat izay hozaraina amin'ny zareo mahavita an'izay fampiofanana izay ny mpampianatra izay manana traikefa anankiroa mampiofana andry zareo ary maimaim-poana avokoa ny zavatra atao ato na ny fitaovana ampiasainy ny lamba ho ampiasainy amin'ny zaitra ary ny frais de scolarité ihany koa zany dia tsy misy fa maimaim-poana avokoa ny zavatra atao zany no natao
dia anampiana an'ireo repi-pianakaviana mba anampy ny arabola ny ao an-tokantrano. Ny priorisena zany a ny vehivavy mpikambana ato amin'ny TGV ary misy ihany koa ny eraky ny antsongaina eraky ny 2e arrondissement. Mitohy foana tapitra io a dia mitohy ihany satria anisan'ireo 5 manaraka fiofanana zaitra ato amin'ny boriboritany faharoa Ivalimbavaka 30 taona ary renim-pianakaviana izay nilaza fa zava-dehibe ho azy ny fahazahoana fiofanana toy izao. Ny tena mahalinana manaraka ny fiofanana moa zany dia mba misy tombotsoa ho anay ireny le resaka fianarana zaitra indrindrandrindra mba manampy ny fidiram-bola ao an-tokantrano kokoa le izy rehefa tena tafavoaka. Ka dia misaotra ny madama manokana izay zany nanome anay an'izao fiofanana manokana izao a. Zany hoe mba ho tafavoaka amin'ity resaka zaitra ity. Taiza ny sehatra hoe niasanao taloha? Mbola tsy niasa ka fa mikarakara tokantrano fotsiny. Manampy an'ilay fidiram-bola ao an-trano zany ianarana zaitra. Natomboka androany tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny Boropoky-tany Ambatoroka ny Andiany Vaovao amin'ny fiofanana zaitra omeny ireo vehivavy ao anatin'ny boriboritany faharoa. Notontosaina ny zoma lasa teo ny fizarana aron'akanjo ireo mpianatra miisa 430 avy amin'ny EPP5 ao amin'ny Zapy Bembary. Farim-piadiadian'ny mpampianarana Moramanga fanampanazavana. Efa nazo ny anjara aron'akanjo ny zapan'ny commune Ambanivohitra Bembary farim-piadidy mpampianarana Moramanga ary ny zoma lasa teo nanatontosana ny fizarana izany sy tamin'ireo mpianatra miisa 430 avy amin'ny EPP5 ao amin'ny Zapy Bembary. Ity commune ity izay mazoto mampianajanaka ao anatin'ny distrikany Moramanga. Ary tsara ny voka-mpianadinana farany teo satria nahatratra 7,3 ny taham-pahafahana tamin'ny fanadinana CPE ary 7,7 kosa ny mpiadina afaka tamin'ny fanadinana BPC. Nandritry ny fanolorana ny aron'akanjo sy ny fitetezan'ireo sekoly EPP tany an-toerana dia nanamafy ny tokony hanohizana ny ezaka ny député Moramanga Dr Jobelina Louvergeau. Hita ary tsapa ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fanatsarana indrindra fa aty fotony ny kalitaon'ny fampianarana. Noho izany indrindra dia izay solombavambahoaka dia manao tantsoroka miara-miasa akaika amin'ny lehiben'ny Cisco sy ny mpiara-miasa aminy indrindra moa zany amin'izao fotoana izao amin'ny fanaparitahana an'ireo fanomezana zany avy any amin'ny fitondram-panjakana avy amin'ny alalan'ny ministera fanabeazam-pirenena. Ny fizarana an'ireny tably ireny moa zany na ny aron'akanjo. Ka eto izay dia mankasitraka hatrany ny fitondram-panjakana ny amin'ny fanampiana n'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra amin'ny fanamaivana ny fahasahiranan'izy ireo amin'ny fampianarana ny ankizy any an-tsekoly. Ary indrindrandrindra moa zany ny ministera fanabeazam-pirenena ihany koa izay manao ny entso zavatra amin'ny fanatsarana an'izany ny kalitaon'ny fampianarana izany. Ny lehiben'ny farim-piadidy mpampianarana Moramanga dia nanamafy fa zava-dehibe ary mampitombo ny rispon'ny mpianatra ny fisiany ny fampitaovana toy izao. Eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena niditra teo amin'ny andro faharoa ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara ny eo amin'ny taranja baolina kitra sokajy Elite Orange Pro League tamin'ity farany herinandro ity fanadiadiana irahana amin'ny Norbert Rakotomalala. Kianja telo no nandray ny andro faharoa any lalao baolina kitra Orange Pro League kianja LGK Plus Stadium Barika 5 ary ny kianja Nampasambaza Fianaratsoa. Taoriny ny andro faharoa dia nitarika voalohany vonjomaika ho an'ny Conférence Nord ny FC Analamanga, faharoa ny LGK Plus Analamanga ary larina fahatelo ny Kozfa Analamanga. Ho an'ny Conférence Sud kosa indray dia nitarika voalohany vonjomaika ny Zanakala FC avy any Fianaratsoa, ny Sokafota Analamanga ary ny FCA Ilakaka. Toy izao ary ireo vokatra rehetra nandritra izay andro faharoa izay. Ho an'ny Conférence Nord ny saraka Adsala Ronoro ny LGK Plus ny tekitra tany amin'ny kianjan'ny Barika 5 Stadium. Teto amin'ny kianjan'ny LGK Plus Stadium kosa indray dia ny saraka tamin'ny isa Ronoray ny Jetikitana sy ny FFC voaka nandresy teto ny FFC. Ny Kozfa nanamotsana ny fosa tamin'ny isa Telonoray vokatra izay tsy napozy ny rehetra loatra ity fionan'ny Kozfa sy ny fosa junior ity. Ireo zany no vokadalao ho an'ny Conférence Nord.
ho an'ny conférence sud kosa indray ny isoka foty dia nanamosana ny 3fp tamin'isa mazava telo noatra tetsy mikianja ny stadium LGCO plus mbola nisaraka tsala ohatraohatra samy tsy nisy nitoko ihany koa ny ademas ny ajisaya teto amin'ny stadium teto amin'ny LGCO plus ary ny knapsa disciple sy zanakala FC dia nisaraka atsala rainoray tany fianaran-tsoa niditra teo amin'ny andro fahatelo ny fiadina ny otompon-daka ny Madagasikara ny eo amin'ny taranja basketball N1A la sy vavy androany hofitinina aminao ao anatin'ity fanadiadiana ity ny vokadalao nandritra ny andro faharoa omaly sy ireo lalao nazahombokatra androany Norberrakoto malalatrany niditra teo amin'ny andro fahatelo kosa ny fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny taranja basketball skajy N1A lasy vavy ary inona fa ekipa 12 no mifaninana ho an'ny lehilahy ary 10 kosa ho an'ny vehivavy toy izao ary ireo vokatra rehetra tonga eto am-pelantanana nandritra ny andro faharoa sy ny ampahany amin'ny andro fahatelo raha ho an'ny andro faharoa omaly ny tanterahana tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ary dia ny JNBC nandresy tamin'ny elan'elanisa tokana ny sebam tamin'isa 7 ny COSFA kosa nanamotsana ny USF avy any fianaratsoa tamin'isa 7 ny askitana tsinanana nandresy mazava ny asa itasy tamin'isa 3 no 7 ny DBC analanjorofo niondrika nanoloana ny TMBB analamanga tamin'isa 7 ny COSP analamanga nandresy ny MBDOL tamin'isa 7 no 7 ny Tamifa nandresy ny COSP faharoa avy any atsinanana tamin'isa 7 no 5 ary ny Cosmos ny Diana nandresy ny ASCB Boen tamin'isa 7 izay ny teo amin'ny lehilahy fa raha ho an'ny vehivavy kosa ho an'ny andro faharoa dia ny SBBC Boen nandresy ny Jian Vakinakaratra tamin'isa 13 no 7 ary ny Ankaratra Vakinakaratra nandresy ny Asana Lamanga tamin'isa 12 no 7 ny BC Esta Antsimo Andrefana dia niondrika nanoloana ny serasera ny Vakinakaratra tamin'isa 13 no 17 ireo ny vokatry ny andro faharoa fa toy izao kosa ny vokatra tamin'ny andro fahatelo androany ampahany ihany reto tonga eto am-pelantarana ireto ho an'ny skajy vehivavy aloha dia ny asa nalamanga niondrika nanoloana ny Vakinakaratra serasera tamin'isa 20 no 20 ary ny Serges ny Tomasana dia niondrika nanoloana ny SBBC Boen tamin'isa 7 no 9 teo amin'ny lehilahy kosa indray dia ny sebam nandresy ny DBC analanjorofo tamin'isa 4 ary ny COSP analamanga nanamotsina ny USF fianaratsoa tamin'isa 7 no 13 mbola mitomony ny lalao amin'izao fotoana izao ka ny alahady zao vao fantatra izay ho tompon-daka dia iny vaovao ara-panatanjahanteny iny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ankasitrahana ihany koa Charmel Beauté izay hitantsika etsy Ampasapito sy eny Andavamamba ny karakara ny taovolo sy ny tarehy manome fotoana anao ny tenako amin'ny manaraka indray veloma tompoko